Ampifaliana indray tompoko lahy sy tompoko vavy finoarabako anao amin'izao alin'ny alarobia fa valo ny volana aogositra taona valo ambin'ny folo sy roa arivo izao tonga soa fato anatin'ny sampa ny fampalalam-baovao ny TNTV. Asaiko ampanajana ianao tsy saraka aminay hatramin'ny farany ao anatin'izao vaovao izao. Eo amin'ny pejin'ny fanabeazana avy hatrany dia efa eniny amin'ireo chef de centre isaky ny faripiadidim-pampianarana avokoa ny lazadina hiatrehana ny fanadinam-panjakana CEPE amin'ny izao fotoana izao raha ny fanazavana nomeny ministry ny fanabeazam-pirenena Andriamatoa Horace Gasien. Efa vonona ihany koa ireo olona anao ny asan'ireo mpampianatra mety alaim-panahy tsy andray anjara mandritra ny fanatanterahina zany fanadinam-panjakana voalohany hatrehany zaza malagasy izany. Tompotiana Sarano mitatitra ny antsipirihany makasika izay. Efa vonona avokoa ny fikarakarana rehetra hiatrehana ireo kilonga ny fanadinam-panjakana CEPE amin'ny atalata ho avy izao hoy ny ministry ny fanabeazam-pirenena androany. Efa vonona toy izany ihany koa ny antota taratasy sy ny olona izay hitsara sy hiambina azy ireo mandritra izany fanadinana izany. Efa tonga eny anivon'ireo chef de centre avokoa moa ny laza adina sy ny taratasy rehetra ilain'ireo mpianatra amin'ny fanatanterahana izany fanadinam-panjakana voalohany eto Madagasikara izany. Efa vonona tanteraka ny fikarakarana ny fanadinana CEPE. Amin'izao fotoana itenenantsika zao dia efa ampelatana ny ankizy rehetrarehetra, ny mpianatra rehetrarehetra zay hiatrika ny fanadinana CEPE, ny convocation, ary ny laza adina dia efa ampelatana ny responsable ny centre d'examen tsirairay. Marina aloha fa mbola maheno ihany zay ny fisiny ny andian'olona zay tady anakorotana an'izao fanadinana izao. Tsy tombontsoa n'iza n'iza ny isiny ny taona fotsy na koa nakorotanana ny fanadinana CEPE satria tombony ho an'ny zanakitsika zany a io ny fanadinana voalohany zay atrehan'ny zaza malagasy a ka tsy tokony isy fanontohinana na nyfombahinona na nyfombahinona. Ny afatra faharoa dia miantefa amin'ny mpiandraikitra ny filaminana zany hoe ny force de l'ordre mba andraisan'izy ireo ny andraikitra tandrify azy a amin'ny fiarovana ny ty fanadinana ty ka andray ny fepetra zay tokony raisana raha sanatrika misy mitady anontona anazy. Mpampianatra misy 5700 mono ny hidy tsy afaka ny fandray tamin'ny olona ivelany sy noho ny fandrafetana ny lazadina CEPE ka miandry ny fahavitany izany fanadinam-panjakana izany izy ireo vao afaka mivoaka. Nomboka niditra ny toerana iboany androany ihany koa ireo mpampianatra misy 5700 hafa andrafitra ny lazadina ny fanadinam-panjakana BEPC tonga nankahery azy ireo teny Akorondrano ny ministry ny fanabeazam-pirenena. Fanilaza ihany koa ny ministry ny fanabeazam-pirenena tamin'ity androany ity efa tsy maintsy andraisan'izy ireo fepetra ny makasika ireo mpampianatra izay mikasa ny tsy andray ny asany mihitsy ao anatin'izao akatoky ny fanatanterana ny fanadinam-panjakana CEPE izao. Fantatra mantsy fa mbola miziriziry amin'ny fitakinana sy ny fampiatoana ny asany ihany sy ny sasany amin'ireo mpampianatra amin'izao fotoana izao saingy milaza ny tsy lefitra amin'izany ny avy eo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Tompotiana Sara. Raha niditra tamin'ny asam-panjakana izy ireo a dia anino fa anatanteraka ny asa mampianatra sy mpanabe azy ka anisan'izany a ny fikarakarana ny fanadinana ny fanadinam-panjakana. Raha misy ino moa zany hoe mikiro biby ka tsy andray an'izay tandify azy zay a voalohany nandray fepetra ny ministera isy ny olona misy ny olona zay efa vonona ny isahana ny andraikitra zay lavi ny zany hoe ny andray ny andraikitra tandri zay tsy ho raisin' zay a ary isy fepetra ho raisina manandrify an'ireo olona reo satria tsy mifanaraka amin'ny zavatra ino moa zany ny zavatra ny ekeny fa ho tanterahany raha nanaiky hiditra amin'ny asam-panjakana izy ireo. Ako ny famaizany trano faritra tany Morondava ny alatsinainy lasa teo afaka andro vitsy dia anatitra ireo fitaovana ilaina amin'ny fikarakarana ny fifidianana hosolon'ireo maihy tao amin'ny foiben'ny faritra ny avy eo anivon'ny seni raha ninambara ny filoalevitry ny voamery ramisahana ny fifidianana. Raha tsy ahivana mantsy dia saika mahy tao anatin'ity trano ity avokoa ireo fitaovana maro samihafa sy antota taratasy rehetra momba ny fifidianana hatramin'ny lisy mpifidianana ihany. Mitatitra ny tsara ho fantatra mahakasika izay hetompo ity na sara.
Isan'ny mahita ao anatin'ny haitrano niatra tamin'ny foibe toerany faritra Morondava ny antoto taratasy rehetra sy ny fitaovana hiatrehana ny fifidianana ny amin'iny faritra iny, teo ny lisim-pifidianana, ny imprimante sy ny maro hafa. Efa niomana ny amin'ny fisiny toejavatra toy izany moa ny teo anivon'ny seni vao miera misahana ny fifidianana ka ho avy tsy hoelany Morondava ny solotenan'izy ireo izay hotarian'ny filohan'ny seni hitondra ireo fitaovana solony ireo may. Mahita ao avokoa ireo fitaovana rehetra izay karakarana ny lisim-pifidianana. Na dia izany aza nefa tsy misy ny tokony atahora satria efa miomana ho amin'izany a ny mpikarakara ny fifidianana eto amin'ny seni. Ary tsy ho ela dia andeha hidina any an-toerana ny delegasiona izay tarihin'ny filohan'ny senia anatitra ny solon'ireo fitaovana izay simba fahamaizana kasika ny lisim-pifidianana aloha efa misy ny tahiry aty amin'ny foibe nasionaly, izany hoe na dia sanatria misy mahazo azy azy ny lisim-pifidianana na ny milina mpitahiry ny lisim-pifidianana any amin'ny Ratsimangaika anay any anivon'ny distrika dia efa misy tahiry sy dika mitovy nyireny lisim-pifidianana ireny a ny aty amin'ny foibe. Azo heverina ihany ny siny ambadika politika mahakasika ny fahamaizany foibe toeran'ny faritra Morondava iny noho ny fisian'ireo antoko izay mikasa ny anakana ny fanatanterahana ny fifidianana. Manoloan'izany indrindra no anaovan'ny seni antsoavo ny amin'ny tokony hanamafisan'ny fanjakana ny fiambenana ireo ivotoerana mitahiry ny fitaovana anatanterahana ny fifidianana sy ametrahany mpanao politika fitoniana amin'izao akatoky ny fifidianana izao. Eo amin'izay lafim-baovao mahakasika ny fifidianana izay hatrany sy nanatitra ny taratasy filatsakovidiny tetsy amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana tamin'n'ity androany ity sy ny paster Mayol kandida izay atolotry ny antoko politika GFFM nambarany tamin'izany fa amin'ny materatany malagasy azy sy ny fananany zofeno amin'ny maolom-pirenena azy no ilatsahany ho isan'ny mpifaninana amin'ny fifidianana filoham-pirenena izay ho tanterahana amin'n'ity taona ity. Fanadidiana makasika izay. Androany tamin'ny folo ora sasany maraina no tonga nanatitra ny antota taratasy mahakandida azy tetsy amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ny paster Mayol manoloana ireo resabe sy fanakianana mahakasika ny filatsahany ity mpitondra fivavahana ity ho isan'ireo kandida filoham-pirenena dia anao mafisy nandritra izao fametrahana ny antota taratasy filatsahana izao fa amin'ny maha olom-pirenena manana zo feno azy no ilatsahany ahafahana manatanteraka ireo paikady ziviana efa no volavolainy. Za aloha voalohany zany dia tena manao ny anreo pastoral mihitsy a satria tia mirotsaka fidiana ty dia paster fa tsy mpanao politika, zay zany aloha mampiavaka azy tsara zany zay. Fa roa makaraka an'izay miresaka laïcité de l'état tsisy lalàna mihitsy amin'ny laïcité de l'état hoe ny malagasy paster na ombiasy na piskity de tsy mahazo milatsa kofidina, tsisy lalàna an'izany ny amintsika amin'ny laïcité de l'état tsisy an'izany ka manana ny zom-pirenena malagasy ny malagasy rehetrarehetra afaka milatsa kofidina, tsisy akanavaka, tsisy akanilikilika, tsisy sakatsakana. Programa anasanay fitinina anaky telo fotsiny miady amin'ny fanitrana, faharoa ametraka ny tany tandalàna, fahatelo amerina ny ily zeparsa eto Madagasikara. Zavatra tsy hain'olombelona zany fa hain'Andriamanitra. Fa voapetraka ny tolakandro teo ho teny anivo ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ihany koa ny antota taratasy filatsakofidiny filohan'ny SMM Ramatoa Fanirisoa Irinaivo any Antsipirihana makasika izay. Ny Parti des Travailleurs de Madagascar no nanolotra ny Ramatoa Fanirisoa Irinaivo ho kandida filoham-pirenena amin'ny fifidianana ho tanterahana amin'n'ity taona ity. Ny tolakandro teo no tafapetraka teny anivon'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ny taratasy filatsakofidiny. Ho an'ny mpitsongo vahomana rehetra na ny atsahana tia tanàn-dehibe no antony nanoloranay a any madamo Fanirisoa Irinaivo andray an-tanana ny hoaviny zany ireo mpitrongo vahomana rehetra ireo isikimpontra izahay ary tsy maintsy ho raisina tanana ny fitantanana ity firenena ity mba azahoan'ny mpiasa malagasy rehetra na eny an-tsaha na izay mandray isam-bolana ny tsaratsara kokoa ho azy. Milaza iroso amin'ny fanaovana pré-campagne ihany koa ity kandida ity saingy nanamafy ny fijanonana hatrany ho ao anatin'ny fanarandalana. Anatin'ny dingana voalohany amin'ny filatsakofidiana dia ny fametrahana ny antota tahatasinady. Manompoketo zany zahay an dia afaka miditra amin'ny atao hoe pré-campagne amin'izay. Voalaza ny lalàna moa fa tsy misy lalàna
mametra ny pré-campagne amin'izao fifidianana amin'ity 2018 izao ka dia hiezaka ihany izahay anarakaraka ny tokony ho izy izay voalaza ny lalàna ka izay izay zavatra mihoatra ny lalàna dia tsy ataonay ary izay zavatra voafetra azo atao araka ny lalàna dia ho ataonay ihany Fanohana kandida ny firaisankina sendikaly eto Madagasikara amin'ny fifidianana filoham-pirenena ho avy izao hisiny fahampahafantarana ny vina avy amin'ny SSM ho an'ireo kandida rehetra hilatsaka aorian'izay dia ny fivorimbe no anapaka izay kandida mety hotohana ny SSM ao anatin'izany fifidianana filoham-pirenena izany fanampanazavana mahakasika izay Tsy mijanona ny tolona sendikaly ataon'ny SSM amin'ny fiarovana ny zonim-piasa Nanambara ny Bureau National fa manana ny vina ny anko ny firaisankina sendikaly amin'ny fampandrosoana ny firenena isan'ny teboka lehibe ao anatin'izany vina izany ny fanomezan-danja ny sehatry ny asa sy ny mpiasa mety hanohana kandida araka izany SSM mandritra ny fifidianana filoham-pirenena ho avy izao ka ny kandida manaiky hanatanteraka izany vina atolotra izany no toanana araka ny fanazavana hoeninareo atsoatsy fa isy izany ny fivorimbe izay hotanterahan'ny syndika eto Madagasikara ary iarahana miasa amin'ny mpiara-monina antoka amin'ny syndika zany a ampiantsoana ny platsaka ny fidiana rehetrarehetra tsy akanavaka ampahafantarana ny tetikasan'ny syndika ny vina ny syndika eto Madagasikara ary ao anatin'izany dia eo zany a no ahitana hoe iza ny kandida izay afaka hitondra ny etaetan'ny mpiasa ao anatin'ny programany ary anatanteraka iara-iasa amin'ny syndika zany sy anatanteraka an'izany amin'ny fotoana izay mahalany azy eo ka eo zany dia tsy mbola misy fanapaha-kevitra ny syndika amin'izao fotoana izao hoe hiaraka amin'ny anoana kandida na iza na iza fa mbola miankina amin'ny fivorimbe izay ataon'ny SSM sy ny fiaonana amin'ireo kandida rehetrarehetrareo zany a Fa ao anatin'izao volana vitsy tsy higadona ny fifidianana izao ho dia mbola maro ny fanehoan-kevitra ny amin'ny tokony anaovana ny fanabeazana ny olom-pirenena eny fotony mba havitrika andray anjara amin'ny fanehoana ny safidin'izy ireo sy ny pitsopitsony rehetra tokony ho fantatry ny olom-pirenena manodidina izay sehatry ny fifidianana izay tsy vahaolana intsony kosa hoy ny ankamaroan'ireo olom-pirenena tsotra izay nanaovana fanadidiana ny fanatanterahana izany fanabeazana izany amin'izao hakatoky ny fifidianana izao ao kosa nefa ireo olona milaza fa tena mbola ilaina ny fanatanterahana izany ahafahan'ny olona maneho ankalalana ny safidiny amin'ny fiatrehana izany fifidianana izany ny antsipiriany Maro amin'ireo fikambanana sy fiarahamonim-pirenena no miezaka manao fanentanana sy fanabeazana ireo olom-pirenena mba handraisany anjara feno amin'ny fifidianana indrindra amin'izao fifidianana efa akaiky izao tsy vahaolana intsony izany hoy ireo olon-tsotra sendranay noho ny fotoana izay efa antombotra zavatra efa tokony iainana amin'ny fiainana andavanandro ihany koa ny fanabeazana ny olom-pirenena ny amin'izany raha ny fanazavana misy kosa nefa no milaza fa ilainy izany mba ho fampahafantarana ny zosiny adidy amin'ny maha olom-pirenena mba hahafahana mandray anjara fenso tsy amin'ny ahiahy za aloha izany dia efa mpanatanteraka an'izy io efatra andro efa taona maro manofana ny atao hoe inona atao alohan'ny fifidianana mandritra amin'ny fifidianana ao ariana amin'ny fifidianana fa ny fiheverako azy a tsy amin'ny fotoana fifidianana vao tokony atao fa ohatra ny ainany isan'andro satria raha voakaiky fifidianana izy io a dia misy ONG na fikambanana samihafa mitsangana manao an'io dia resaka vola dia tokony any an-damitehany tsitsitsy dia mena ny saran-dana zay mahavita mission ve ilay olona ampitaina faharoa mazava ny lay fiainana isan'andro a izany hoe olona voasoratra anarana any amin'ny vokotany a olona fantatra ahoana moa izany actif ao amin'ny fiarahamonina ary mahita modely tsara amin'ny fotoana fanjakana fa za samy teny anareo fa be diaibe zao nikivy amin'ny olona mety tsy hanatanteraka fifidianana dia hiteny ve ny tompona andraikitra hoe tsy mahalala an'izany ny olona mahalala fa kivy sady malahelo ny amin'ny zavatra misy manantena ny olona fa iandroso ny fifidianana manantena ny olona amin'ny olona fidiana fa rehefa voapetraka lay olona mahazo ny toerany a dia miverina zero indray lay olona ilaina mihitsy hoe fanovana fisaina ilaina koa ilay fanentanana la olona ho an'ny olona fotoana dia
Lafomba vao makasika ny vidim-piainana tsy vahaolana ny fampiakarana ny sandany ariary mba ho entina mampidina ny vidin'ny solika fa mety hiteraka olana ara-toekarena sy mety hiteraka fatiantoka ho an'ny mpandraharaha indray izany raha nanambara ny ministry ny angovo tsy mora ny fitantanana ny toekarena. Araka izany dia ny fandrafetana ny makasika ny vidin-tsolika no imasoana amin'izao fotoana izao araka ny fanazavana hatrany. Raha toa matsika 50 ariary isam-bolana ny fiakaran'ny vidin-tsolika eto amintsika dia ao anatin'ny 6 vao mety ho tratra ny fahamarinam-bidy eo amin'izay vidin'ny solika izay. Ny antsipiriany. Tsy mety amiakatra ny vidin-tsolika eto amintsika izay anisany mampitaraina ny kabeazan'ny olona ankehitriny. Tsy mora ny fitantanana ny toekarena fa misy lalàna avokoa ny nambaran'ny ministry ny angovo androany. Tsy vahaolana araka izany ny fitakiana ataon'ny olona sasatsasany mahakasika ny fampidinana ny vidin-tsolika eto amintsika fa mety hiteraka fanitiandoka hafa ary ekonomika izany. Manoloana izay dia miantso ireo mpisehatra maro voakasika izany ministra Rampitso mba hiaona sy hifampanjinika aminy. Tsy ny mpanjifa ihany na ny mpivarotra solika ihany no voankazika izany ny hoe ireo ihany no anatiny fa misy karazan'olona maro sehatra maro samihafa no mandrafitra ny toekarena izay zavatra atao any amin'ny toeraka hafa any amin'ny sehatra hafa dia metraika any amin'ny sehatra misy anao ka izay ny fampiresahana dia Rampitso après-midi zany a koa vonona ny andray an'izy ireo a hifampidinika hifampiresaka ny amin'izay vidin-tsolika izay asiany mombamomba ny tontolon'ny fitsinjarana solika ihany koa zany ao anatin'izay. Ny tiako ambara fotsiny nefa zany amin'izao fotoana izao ho any indrindra ho an'ny vahoaka malagasy fa to marinila ilay fitenenana hoe ataon'izao fotsiny io e dia tonga dia ataovy roa arivo fotsiny ny vola dia hitambarotra ohatrany hitambarotra koa ny vola na de hoe fitaovam-pifanankalozana ara-barotra aza ny vola dia misy vidiny ary taloha izy de tena hoe lay vy mihitsy na lay fa tsy vy moa zany ny tena marina fa lay metaly mihitsy a no lanjaina dia tomboana ny bira rehefa vidy zavatra ianao tsy amin'izany soa ny sika izao fa ny vola dia resaka soratra ny vola hitantsika pôstika rehetrarehetra iny a taratasy iny raha ray alina ariary tsy ny taratasy kely iny akory no misy ray alina ny vidiny fa lay sorabola no zava-dehibe ao anatiny ka ny vidin'ny vola dia miankina amin'ny toekarenan'ny firenena anankiray. Itsika raha iteny hoe misy anankiray milaza fa ny sinoa zao dia atazominy ambany be ny anazy ny volany dia amin'izay lafo ny dolara na ny euro dia mandeha be ny toekareny izay indrindra ilay hoe competitivité ny toekareny fa raha itsinjy fotsiny koa nefa tsika mpita hoe ho an'ny fanafarana ihany fotsiny no tsinjovintsika dia andao ara fa ataontsika ambany be koa ambadika izay indray zany fanohatra amin'izay dia ataontsika ambany be ny vidividianana ny reny devise ireny dia amin'izay mahazo tombo ny mpamokatra fa izao no aoka ho tadidintsika raha ambany ny vola devise a dia dikan'izay zany raha ohatra ka nidirana arivo ariary ny olona anankiray amin'ny dolara anankiray
ka ho ataonao 500 ariary ny vidin'ny dolara anankiray, dia ilay olona idirana 1000 ariary zany tonga dia matiantoka 500 ariary. Nefa izy manan-karama mpiasa, manan-karama olona maro samihafa any alohany, dia izy ary zany no ameno an'ilay 500 banka. Faridjanteny miisa 230 mahakasika ny fifanarahana sy fitsipika fanatanterahana andraikitra miisa 130 no nasimpanavaozana mba hifanaraka amin'ny fivoarana misy eto amintsika eo anivon'ny paositra malagasy. Raha ny fantatra mantsy dia efa tany amin'ny taona 8/87 no nasiana fanovana farany Rijanteny na ny artikla mandrafitra ny asa eo anivon'ny paositra malagasy. Nandritry ny fionana tsiara-potoana izay no tanterahan'ny tompony andraikitra teo anivon'ny paositra malagasy no nahafana nampahafantatra ny fisiany izany fanovana izany sy tamin'ity anio ity ny antsipiriany makasika izay. Anisan'ireo firenena mikambana eo anivon'ny UPAD na ny Union Panafricaine de Poste i Madagascar ary firenena maro no efa niara-niasa taminy. Tombony azo amin'izany moa ny fampiroboroboana sy ny fanavaozana ny sehatra ara-postaly eto amintsika mba hanaraka ny toetry ny andro. Ary ao koa ny mba azona fanampiana ara-teknika avy amin'ny firenena mikambana raha nambaran'ny tompony andraikitra eo anivon'ny paosy androany Tetsatanana Renina. Manoloana izany dia misy ny fanovana ireo Rijanteny samihafa mpifehy ny asa. Et fait ça jour tous les jours 1980 et mis le règlement d'exécution et n'a pas été donné à l'implantation. Ces années, la Fantine, son voisin, sans risque nous, la Fantine, souple, flexible. Des rats conférence de pleine potentielle, Fandroanany koa no nanambaran'ny tompony andraikitra ireo tombontsoa azon'ny mpanjifa amin'ny fampiasana ny poste transfert ny eo anivon'ny poste malagasy. Izy ity moa dia sehatra iray fandefasana sy fandraisana vola avy any ivelany. Raha ny fanazavana azo an-trano dia maro tokoa ireo tombontsoa azo avy amin'ny fampiasana azy ity satria dia tsy mifanalavitra amin'ny sandiny eo anivon'ny banky fobe ny sarany. Poste transfert zany a tolotra anankiray eto anivon'ny poste malagasy izy io, fandefasam-bola sy fandraisam-bola avy any ivelany. Zany hoe afaka mandefa vola ny mankany ivelany tsika dia afaka mandray vola avy any ivelany. Nanana tolontsoa Madagasikara taloha antsoina hoe Mahirina anarany, mandaha express de régime international. Novana izy io zany a satria niditra tao anatin'ilay hoe groupe poste transfert tsika. I poste eran-tany io a dia misy réseau tsy mandeha ho azy zany io réseau anatin'ilay hoe union postale universelle. Dia manana an'ilay vondrona poste transfert dia niditra tao anatin'io zany Madagasikara. Izay ilay nomarinana teny amin'ny 67 ary amin'ny programme vitrine postale tamin'ny volana jolay lasa. Niditra tao anatin'ilay groupe tsika, misy fepetra fidirana io fa tsy afaka miditra ao anatin'izao ny poste rehetrarehetra fa misy fepetra tsy maintsy a fenona aloha na fenon'izany ara-dalàna poste malagasy a dia niditra ao anatiny. Dia tsy ilay mahery intsony zany zao ilay vokatra anaran'ilay vokatra poste malagasy poste transfert. Zany hoe tsy anarana lokala zany, tsy anarana mitokana ho an'ny firenena fotsiny fa tena anarana ao anatin'ilay réseau mondiala ny poste zany. Eo amin'ny pejin'ny tontolo iainana tsy maharaka ny filana intsony ny vokatra hazo fakanangovo eto Madagasikara, izany hoe ny hazo fanaovana kitay sy charbon. Araka ny antontanisana voakany teo anivon'ny ministera ny tontolo iainana ny aivoary ary ny ala mantsy dia azo manodidina ny 850 tapitrisa metatra tora 300 taona no ilain'ny malagasy ao anatin'izay filana angovo izay fanadihadihana. Tato anatin'ny taona vitsy dia tsy nitsahatra ny totongana ny velaran-tany rakotra ala teto Madagasikara. Isan'ny mitarika ny fahasimban'ny alabe indrindra ny fitrandrahana tsy araka ny tokony ho izyny ala ateraky ny filanangovo, izany hoe ny fanaovana charbon sy ny kitay.
amin'izao fotoana izao aza dia tsy misy afa-tsy ny atsasaky ny filana sisa no voavaly eo amin'izay filanangovo avy amin'ny azo izay araka ny taritra nataony tompon'andraikitra. Zavatra misy amin'izao fotoana izao zany ny angovo araka ny hazo zany hoe bois énergie io dia ambony dia ambony ny filana eto Madagasikara. Araka tonga izay teo moa zany dia mahatratra any amin'ny 800 tapitrisa metatra kubany ny filanantsika isan-taona, ary ny tolotra zay azo omena nefa amin'ny lafy atao hoe sehatra manaraka ny fenitra na manaraka ny lalàna dia ny tsasak'izay ihany 700 isanjato malagasy mampiasa azy io eto Madagasikara, na kitay io zany na charbon, ary 250 isanjato ny angovo zay miasa eto koa dia mbola avy amin'ny angovo avy amin'ny ala ihany ko. Ahafahana mikajy ny ala sisa tavela, ahafahana mampitombo ny velaran-tany misy ala, ahafahana mandrindra ny filanangovo fa indrindra ahafahana misoroka ny voka-dratsy ateraky ny fahasimban'ny tontolo iainana dia hisy ny fametrahana paikady vaovao iarahany ministera telo tonta dia ny ministera ny tontolo iainana, ny aivoary ary ny ala, ny ministera ny angovo sy ny akoranafo, ary ny ministera ny indostria izay toana ny fandaharanasa GIZ. No tanterahana tetsy Antaninarenina androany moa ny atrikasa fakan-kevitra mahakasika ny famolavolana izany paikady izany. Tsy maintsy atao zay anoanana ny tolotra zay misy mba hiakatra tolotra io. Faharoa dia zahana ena ny fampiasana bois énergie satria ny hydratant transition énergétique eo amin'ny tolotra fampitombonany tolotra moa zany dia ezahana ny mampitombo ny atao hoe rendement na carbonation ohatra. Amin'izao fotoana izao tsy mihoatra 100% rendement atao mampakatra zany agnatiteknôlôjia mba hiakarany zany atao hoe rendement na carbonation zany ohatra. Eo ihany ko ohatra ny fametrahana tsara ny hoe fahamamokatra ny anana zany hoe etoana zany mba tsy hoe iena zay fahamamokatra ny ala zay de resaka teknika mihitsiny resahana. Mila drafitra fanajariana zany a, mila fitantarana maty zany zavatra zany. Ao anatin'izay ihany koa zany ny atao hoe izahana mba hoina amin'ny filazam-boazy zany e mampiasa an'ireny fitaovana zay ampiasan'ny isaky ny tokantrano ireny a mba ho fantana mitsitsy no ampiasaina. Lafy mba voafa mihitsy kosa indray hitokantrano maherin'ny roa alina manerana nosy no nanaovana fanadidiana momba ny toe-piaina ny ankohonana na ny enquête mixte tamin'ity taona ity, ny lafy ny fahasalamana, ny fampianarana, ny tany tsy fanjarin-tsakafo sy ny tapa-fantesana moa no noadidiana tao anatin'izany. Hitandona amin'izany fanadidiana izany raha ny fanazavana dia ny afana mamoaka tondro sy mamoaka tarehimarika mazava makasika ny toe-piaina ny na malagasy eny fotony fanadiadiana. Ny fanadiadiana totoany zany dia afana mandrefy hoe aiza ho aiza rehefa mahazo an'ilay information amin'ny alalany manotanjana, misy questionnaire BDB zany eo maromaro ilay questionnaire, dia amin'ireny afana mamoaka indicateur zany hoe manerana amin'ny Madagasikara zany dia fantatra mijery zao antsika amin'ny exemple anakiray taux de mortalité infantile azo voankazay, taux de mortalité maternelle, ny santé ohatra hoe ny nombre de visite prénatale zavatra ohatra zany zany fana miorienté programme anasa zany izy io dia maro be moa zany secteur concerné. Ny mpanao an'ilay fanadidiana zany raha ny personnel ny resana dia miisy eo amin'ny 80 eo izy 30 équipes io zany misy ny enquêteur enquêtrice au nombre de 90, de misy chef d'équipe 30, de misy ny mesureur anthropométrique zany hoe andrefy sy andanja an'ilay zaza telopolo, de reo équipe reo zany repartie any amin'ny 22 régions de Madagasikara. Ny enquête aloha somary mavisa be satria fa zany hoe ohatra ny dialogue mety ao any discussion zany hoe dinidinika io moa zany dinidinika momba ny toe-piainany ankohonana, de zay dinidinika zay maharitraritra kely fa arakaraka le éligibilité zany ao amin'ilay tokantrano fa maharitra eo amin'ny 2 mois et demi eo zany a ny collecte zany hoe raha manomboka amin'ny 10 mois doté de any amin'ny octobre any zany ny farana le collecte de données le enquête zany.
Ratsa ivina dia efa tany amin'ny taona 2022 no nisiny ny fanadiadina farany makasika izay fiainany ankohonana malagasy ny fotony izay ary tany amin'ny faritra antsimonosy no nanatanterahana izany. Amin'ity taona 2022 ity kosa no nanatanterahana ny andehany manaraka ka akendrena ho tratra ny fanadiadina avokoa ny faritra 2020 manerana nosy izay atomboka amin'izao ho fiandohan'ny volana aogostra izao ka tsy farany ratsiany amin'ny farany volana oktobra raha ny nambara ny tompony andraikitra. Fa ratsy ny kalitaon'ny vokatra voankazo miakatra eny an-tsena amin'izao vanim-potoana ny ririnina izao indrindra fa ny ankondro raha ny fanjavana nomen'ny mpivarotra vitsy anefa ny vokatra miakatra eny an-tsena ary midangana ny vidiny amin'izao fotoana izao fanadiadina. Mpivarotra legioma sedra olana ihany koa ny mpivarotra voankazo amin'izao vanim-potoana ny ririnina izao ratsy ny kalitao ary ny ena tsy tony isan'andro ny vokatra miakatra eny an-tsena. Isan'ireo voankazo tena voakasika izany ny akondro raha ny fanazavana ireo mpivarotra vitsy madinika ary somary mantamanta ireto farany raha mpitaina amin'ny vokatra teo aloha antony lehibe mampitangana ny vidiny raha ny fanazavana hatrany. Amin'izao fotoana izao mantsy dia tafakatra 100 arivo hatramin'ny 500 sy 2000 ariary ny kilao raha toka vidina manodidina ny 800 hatramin'ny 200 sy 2000 ariary izany teo aloha kilo teo. Vokatra izany miaina ny mpanjifa ary zara raha mahalafo ny kalitao ratsy sy ny fiakaran'ny vidiny ireo mpivarotra raha ny fanazavana azo atao. Dia izany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no mamarana indray ny fotoanantsika tamin'n'ity anio ity hankasitrahako feno ianao ho tsy nisaraka taminay. Mbola mamy fotoana ho anao ihany koa ny sampana fampahalalam-baovao amin'ny rampitso indray mandrapitafa tompoko lahy sy tompoko vavy.